Trangam-piarahamonina kosa indray nisehoana disadisa tetsy Ankadifotsy Befelatanana omaly maraina. Olana izay mifototra amina fibodoana sy fakana an-keriny trano iray izay olana izay. Tantely Andrianomenjanahary no mitondra ny vaovao eo amin'ny sarin'i Tsira Godalson. Olona roa no tonga niaraka tamin'ny vadintany sy ny mpitandro ny filaminana ary vatan-dehilahy vitsivitsy nandrodana an-keriny trano roa tetsy Ankadifotsy Befelatanana androany tokony tamin'ny valo ora sasany maraina. Navoaka avokoa ny entana ary nanomboka avy hatrany ny fandrodanana, ka ireo vatan-dehilahy nentin'ireo olona no nanatontosana izany. Raha ny fitantaran'ireo fianakaviana ny tompon'ny tany dia mpanofa tranon'izy ireo efa taona maro ireto olona izay nikasa handrodana ireto. Efa aman-taona maro nipetrahan'izy ireo sy nananan'izy ireo ny tany hoy ireo fianakaviana niharan'ny fandrodana ny trano. Nilain'izy ireo taty aoriana ny trano ka voatery nesorina ireo mpanofa ka tamin'izany indrindra no niseho ny disadisa. Nilaza ihany koa ny tompon-trano fa mety tsy zakan'ireo mpanofa ny nanalan'izy ireo ka nivadika izao raharaha izao. Vao henon'ilay OC zay hoe haka mpanao gazety dia nitsoaka daholo ry zareo. Raha zavatra normal nataony tokony niandry teo nasera tonga tao ny mpanao gazety na tonga ny OC mitsoaka tonga ny mpanao gazety. Tsy mitsontsona hein, vao tonga nareo dia lasa ry zareo nandeha nitsoaka dia io navelany fotsiny io. Zay zany mba mangataka ny famarinana aloha dia normal ilay zavatra. Fa tsy atao an'izao fotsiny tanana ny ray aman-dreninay roso atao rosiroso ohatr'izao. Omeny taratasy fotsiny zao taratasy tsy taratasy hoe ity taratasy ity na avaiso ity na avaiso ity fa ity fotsiny natolotra teo dia nanjava ny dossier tsisy resaka tsisy ninininona. Amin'ny maha risirisy amin'ilay zavatra atao ny fina dia izao. Raha tonga dia tena OC ireny ravana hatramin'ny hatrany hatramin'ny fotony hatramin'ny na ny trano tsy noravana hatramin'ny fotony nataony an'izao fotsiny. Izany no maha risirisy an'ilay izy. Raha nanontaniana ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fokontany. dia nilaza fa tsy mahafantatra momba ity fandrodanana trano ity. Aleo hazavako aloha e, fa zay tsy mahalala n'inon'inona momba izao fandravana izao. Tsisy taratasy azonay hoe misy an'izao hisy an'izao. Fa vao maraina, dia gaga aho mahita polisy miaraka amina tsy haiko ireo vatan-dehilahy ireo. Fa za gaga be hoe mare any any ambany any zao a, manara-maso le resaka fahadiovana. De misy fandravana eo ambony eo. De za andeha hody moa io de mifanena aminareo de tsisy fantatro mihitsy. Nambaran'ireto fianakaviana tompon'ny trano ireto ihany koa fa efa intelo tamin'ity androany ity izy ireo no nahazo taratasy momba ny raharaha ka ity farany ity nentin'ireo olona nandravana ny trano. Tsy nisy ny fampiazana meloa na fiantsoana eo hatrany izy ireo fa efa nisy ny fotoana nahatongavan'ireo olona handrodana nampiseho ny taratasy izy ireo ka tsy afa-nanohitra ny tompon-trano. Nolazain'ireo vavolombelona ihany koa fa tsy hita izay nalehan'ireo olona tompon'antoka tamin'ny fandrodanana ka nijanona teo izay fandrodanana izay.